Dia fifaliana ho anay ekipan'ny Météo Malagasy indray no mandroso an-tokantranonao amin'ity alina ity manantitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no hojerentsika. Mbola maro hatrany ny andian-drahona miparitaka manerana an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao noho izao noho izany dia mbola mitohy ny orana. Ny tsioka avy avaratra kosa no mandrafitra ny andro manerana ny Nosy. Araka izany dia toy izao ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 23 ny volana febroary 2017. Hisy ny sisan'oram-baratra manomboka amin'ny faritra Boeny, Melaky, ny faritanin'i Toliara ary ny faritra Maoty Matsiatra sy Ihorombe. Ahitana andian-javona vao maraina kosa ny faritry ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro araka izao hitantsika amin'ny sary izao ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia saika hipoitra avokoa ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka manerana an'i Madagasikara, afa-tsy ny faritra Boeny sy Melaky iny no hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny maripana indray dia tsy dia misy fihetsehany firy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 15 na 18 degre celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritry ny morontsiraka kosa manodidina ny 24 sy 25 degre. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana ambony indrindra dia 33 degre any amin'ny faritra Antalaha sy ny aty amin'ny faritr'i Maevatanàna aty. 26 na 27 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany, 32 degre kosa ny any amin'ny faritra atsimon'i Gasikara. Dia raha hivoaka ivelan'ny Nosy ianao dia fantaro ireto manaraka ireto, hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any faritr'i Bangkok sy Nairobi. Hanorana malefaka faritr'i Paris, Milan sy Johannesburg. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia mialika be ny masoandro amin'ny faritra La Réunion. Hifandimby amin'ny rahona izany any Comores ary hanorana tandrifin-drahona faritr'i Maurice sy Seychelles. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.